misaotranao jeso malalo tratrizao fotona mamizao ianaranay antongotrao izahay izay mpianatrao koambitenenare jeso malalo izahay iaino tsaranao ka irote niavy aminao itoetrabetsakao amponaya koambitenenare jeso malalo izahay iaino tsaranao ka irote niavy aminao itoetrabetsakao amponaya irote niavy aminao itoetrabetsakao amponaya. Faly-miarabantsika tsirairay avy indray ny tenanay ary manona fahasoavan'ny tompo aminao zay manaraka izao fandarana izao tonga amin'ny lesona ho an'ny tanora zokiny sika anio fifaliana hitrany koa ny mizaran-ten'Andriamanitra ho anao alohan-dirantsika ny amin'izany anefa dia hivavaka isika. Ny Andriamanitra tsara isan-danitro misaotra anao izay fa mbola mena tombontsoa indray andray ny herinao andray ny teninao andray ny fahamasinanao ankehitriny miteza ianao hanenika ny toerana izay andraisanay azy ankehitriny ary aoka ho fahotaratsy ny voninahitrao sy ny famirapiratana izany amin'ny anaran'i Jesosy amen. Lohateny lesonantsika androany dia manao hoe fifaninanana fahafahana. Hitan'i Jesosy mazava tsara fa hafa noho ny ampiaino azy no zava-misy satria ny hevitra ny mpiaino azy ho mila fahafahana tokoa ireo nefa nanambarany tena no afaka izany dia satria rain'laingany rehetra ny devoly mpisoloky izy ary manao izay amin'ny tanany olona mba hatsapany fa nahita fahafahana izy ireo rehefa tena tafaporitsaka tao anatin'ny fanandevozana tanteraka. Ny fanahy rehetra eto amin'izao tontolo izao ity dia tsy maintsy manapa-kevitra amin'ny farany hoe iza no inony, i Jesosy ve sa i Satana. Ny rain'lainga rehetra dia manomboka ny asany teto amin'izao tontolo izao tamin'ny fampanantenana fahafahana anankiray izay nambarany fa ambony noho izay efa nomen'Andriamanitra hozy izy. Genesis 3:7 dia ny voalohany ka hatramin'ny 9 dia mirakitra an'ilay menarana izay mamitaka ny Eva mba hihevitra fa Andriamanitra hozy izy dia nanaka anazy tsy ahita zavatra tsara kokoa. Rehefa avy niaino an'ilay menarana izy dia tisy fanantenana fa niaro ny zava-tsoa tamin'ny Andriamanitra. Io laingo ihany no nahatonga an'ilay zanaka dalatsy atokiny rainy ao amin'ny tantaran'ny Lioka 10:20 niala tao an-trano tamin'ny mpientanentana ny amin'ny fiainam-baovao izay tsy misy fitsipika sy fetra kanefa tamin'ny fikatsahana fahafahana dia tonga andevy mahantra sinoana izy. Raha tokony ahazo fiainana mahomby izay tsy misy fitsipika sy fetra izy dia mijanona tamin'ny fikarakarana kisoa ny hafarany. Rehefa manolotra fampanantenana fahalalana mamirapiratra izao tontolo izao ny kolotsaintsika dia mamelona antsika tsy tapaka ao anatin'ny hira, ao anatin'ny sarimihetsika, ny aina manjery hafa izay mitarika antsika tsapa fa raha misy vokatra raha mividy vokatra anankiray isika na manao akanjo eo na miresaka amin'ny fomba anankiray dia hahita karazana fahalalahana vaovao izy izy. Dia ny kolotsaina malaza dia milaza amintsika tsy tapaka hoe ho faly hozy izy ianao raha manao an'izay tianao. Aza vela hozy izy hanakana anao ny toe-tsain'ny ray aman-dreninao. Tandrema nefa fa na dia mampanantena fahafahana azy izy ireo dia tena andevy ny fahalovana ny tenany fa izay maharesy ny olona hozy izy no mandevo azy ihany koa. Raha lazaina amin'ny teny hafa izany ireo olona izay manao fampahalalam-baovao sasany mampanantena antsika fahalalana bebe kokoa dia ireo izay mitarika antsika ho amin'ny fanandevozana. Miaraka amin'izy ireo
raha tokony lefitra amin'ny anjon'izy ireo isika. Fahalalahana hafa no nampanantenan'i Jesosy dia ny fitiavantsika n'Andriamanitra ambony indrindra sy ny fametrahana ny hafa eo anoloantsika, eo anoloan'ny tenantsika, eo anoloan'ny mombantsika. Io ihany ny fahafahana manome antsika fiainana feno fiadanana, feno fifaliana ary tena misy dikany. Inona moa izany no manakana anao tsy handany laingany devoly, anaiky ny fahafahana tolotr'i Jesosy, fantaro ireo sakana izay manakana anao tsy hanaraka tanteraka ny Kristy ary mitedava namana marina, mpiara-dia, mpiara-mivavaka, mpiara-matoky izay afaka manampy anao hivezivezy manodidina azy ireo. Marina sy maharitra ny fahafahany ary maimaim-poana ary tena mananjanja sy maharitra. Ka ny heriko dia ho ao amin'izay fahafahana tena izy ane ianao ka tsy manaiky rehebereben'ilay lainga sy mpiara-miasa amin'ny lainga rehetra, fa isika dia tsy mibanjina any amin'izao fiainana izao fa ny amin'ilay natolotra ny raintsika izay tsara lavitra noho izao fiainana hita izao. Amen. Vavakisika irainay tsara ny isan'andro, misaotra Tompo izay manome fahafahana tena izy ho anay. Tianao tokoa mba tsy ho andeviny ota izahay satria izany nefa lavo ny razamenay. Ampio izahay amin'ny heran'ny fanainao masina mba hitraka hatrany hibanjina ireo rehetra fanampanantenanao, sady maimaim-poana mba hampitiavana ka aoka izay hiahery, aoka izay hifahatra mandrakariva. Aminaran'i Jesosy, amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.